Faly miarabantsika rehetrarehetra. Ity afatry ity dia natokana manokana ho an'ireo olona izay miteny hoe sokafy bastoliara, sokafy I Vara Mada, fa io ihany ny zavatra anankiray afaka ampandroso atsika. Ho an'izay tsy mahafantatra moa zany dia bastoliara na I Vara Mada dia orinasa anankiray hitrandraka terrarana fasy mainty any amin'ny faritry Toliara. Izy io dia efa novidin'ny Amerikanina ka ny Amerikanina no maka anazy amin'izao. En bref, ny Amerikanina moa zany le tena ratsaina be amin'izao, mahatonga an'ilay guerre en Iran izay sika mianakavy miara-misaka vokany dia hiara hiasa mivaha isika. Voalohany aloha anareo rehetrarehetra izay miteny hoe sokafy Vara Mada, sokafy Vara Mada. Tsy haiko izay tombontsoa azonareo, fa marobe ny vahoaka ho very tany amin'io tetikasa io. Dia hoy izy nareo hoe honerana nereny tany reny fa tsoriko aminareo fa tsy misy manana taratasy ireo vahoaka ireo satria olona tsy nandihy fianarana. Tsy fotony zany fa fotony ilay politika, fotony ilay système eto amintsika. Mazava ho azy zany fa tsisy azo fanerana zareo satria tsy manana taratasy raha araka ny lalàna ny resahantsika. Faharoa manaraka an'izay, firifiry ny fitrandrahana misy eto Madagasikara. Fitrandrahana goavana ny resahako, ATAOVY, QMM sy maro hafa koa. Aizintsika izao, manakory ny vidim-piainana. Aizintsika izao, aiza ny sandam-bola malagasy. Dia marobe koa ny fitrandrahana mandeha ankoatran'ireny any amin'ny faritra maro samihafa, na ny manara-dalàna na ny tsy manara-dalàna, fa mbola aizintsika izao. Pour we are very poor, pauvre. Ankoatr'izay dia namoaka fanambarana koa ny governoran'ny banky fohibe hoe volamena 20 taona isan-taona no mivoaka eto Madagasikara. 20 taona isan-taona ny volamena mivoaka eto Madagasikara. 20 taona? Na vary fotsiny ary zany efa nanan-karena be tsika. Raha vary fotsiny, za zany fa tsy hoe tsika. Fa volamena le resaka. Fa aizintsika izao, nakaiza ny volamena? Iza ny nahazo tombontsoa? Iza ny nahazo ny vola? Tsisy. Pauvre foantsika. Fitina zany dia aza maika aloha andeha hanokatra fitrandrahana vaovao, anenjika ny fitrandrahana stratejika. Fa tantano aloha ireo be dia be efa misy izay tsisy vokan'ireo, satria raha hanokatra an'io indray nareo dia mbola tsisy vokany ihany fa le vahoaka minan'ny ampangony. Tantano aloha ireo, ataovy mangarara daholo, nakaiza daholo ny volan'ireo, ataovy mba tsapan'le vahoaka hoe misitraka ny tombontsoa an'ilay harem-pirenena izy izay 20 taona isan-taona. Mbola volamena fotsiny izay fa tsy miresaka le nickel sy ny tariny, tsy miresaka ATAOVY sy ny tariny, tsy miresaka QMM sy ny tariny, hoe makaiza daholo ny vola aho. Fa ataovy misitraka an'izay aloha le vahoaka tsapany. Fa raha falika matiny izy mba tsy mandoha vola efa eny amin'ny hôpitaly, dia tsy hoe gratos koa dia ratsy be ny hôpitaly fa tsara ny fikarakarana. Faravaratsiny zaza malagasy mba tsy mandoha vola efa mianatra eny amin'ny ambaratonga ambany. Faravaratsiny ny université tsirairay avy mba tsara ny kalitao. Ny site eo amin'ny mpianatra mba mendrika hipetrahana. Fa tsy na ny WC anareo amin'ny fitondrana ao raha mbola tsara noho ny site hipetrahan'ny mpianatra. Azafady eno iaho na ny WC ao amin'ny fitondrana ao raha mbola tsara noho ny site hipetrahan'ny mpianatra. Azafady, nefa volamena firifiry taona isan-taona no mivoaka Madagasikara. Za zao io misitansy eto ambonin'ny WC. Dia zay aza mipingapinga, aza milingilinga, andeha hitrandraka zavatra vaovao, sady tsy mbola voafehy anareo fa ny vazaha hitrandraka azy. Ny Amerikanina no hisitraka ny tombontsoa fa tsy isika. Aza mipingapinga, tantano aloha, ataovy mazava mangarahara daholo
ireo harem-pirenena maro samihafa mivoaka eto. Dia milamina tsika fa tsy ny eo tsy haino mitantana azy, ny eo tsy vita, ny tsy asesika ihany. Sa makana sonian'le contrat fotsiny dia mahazo prime. Zay babay daholo amin'ny malagasy ny harem-pirenena malagasy no tokony hisitraka izany zato isan-jato. Tokony ho tsapan'ny malagasy fa manana harena izy dia mba miadana amin'le harena. Malagasy rehetrarehetra le teneniko fa tsy le olombitsy rehetra. Tsy le olombitsy zay.